Tompokolahy sy tompokovavy, anterina ny arahaba izay naroso ny namana Mendrika Razafindratsima tao anatin'izay tapany voalohany ny fampahalalam-baovao izay. Eto kosa dia manasa antsika rehetra indray hanaraka ny fandaharana L'invité du jour ho amin'ity alina ity. Araka ny efa nahafantarana antsika, ho vahinintsika ao anatin'ny fandaharana ny solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'i Betroka, Andriamatoa Nicolas Randrianasolo. Miarahaba anao tompoko ary manasa anao handroso ato anaty efitrano. Miarahaba anao Monsieur le député ary mankasitraka nanaiky ny fanasana tompoko. Ya, voalohany indrindra moa dia miarahaba anao Andriamatoa Gasikara ary miarahaba ny mpijery an'ity fandaharana harivariva ity manerana an'i Madagasikara ary miarahaba ny ny mponina any Betroka raha ohatra ka mahita an'ity fandaharana ity satria raha malala moa izy ity fa mbola tsy tafiditra amin'ny Canal Plus fa iangaviana moa izany irariana mba tokony ho tafiditra amin'ny Canal Plus ity fandaharana ity satria marobe ny olona manaraka anazy ity. Mankasitraka indrindra tompoko ary misaotra anao ihany koa amin'izay fanekena ny fanasana izay. Ny antony mihazakazaka ny raharaham-pirenena indrindra fa ny mason'ny mpanara-baovao dia mitodika eny amin'ireo andrim-panjakana mpanao lalàna roa dia nareo anivon'ny antemieram-pirenena sy ny antemieran-doholona izany amin'izao fotoana izao satria ao anatin'ny fivoriana ara-potoana izany tsika ao amin'ity volana izay hitsahantsika ity. Na izany na izany aza anefa raha sitrakao Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara dia mangataka iray minitra kely aminao satria vao omaly izany sy ny fakomaly moa ny tenako dia tany amin'iny faritra antsinanan'i Madagasikara iny ary nihazo ny lalam-pirenena faharoa izay hanaovana antso amin'ny fanjakana satria dia tena Lavaka tsy lavaka Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara, tena ratsy ilay lalam-pirenena faharoa ary heverina fa mampanontany tena mihitsy hoe mbola misy ve ilay fonds d'entretien routier eto Madagasikara sa tsisy ao anatin'izany zavatra izany ka dia hanaovana antso avo aloha izany ho an'ny mpitondra fanjakana, ny tompon'andraikitra ao anatin'izay lalam-pirenena faharoa izay. Izay angamba no fanamarihana kely mba tsara ho ampitaina kely ety am-piandohana satria anisan'ny tena nandalo tany ny tena dia somary sahirana kely Tao anatin'izay izany rehefa nandeha iny lalam-pirenena iny. Izay angamba no fanamarihana kely raha sitraka ao fa dia hiroso ao anatin'ny ady hevitra isika Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara. Izany anaty izany dia tsy maintsy resahantsika kely aloha ny mahakasika anao sy ny distrikanao ety am-piandohana mialohan'ny hiresahantsika an'ireo raharaham-pirenena izay mamaivay amin'izao fotoana izao ka betsaka ihany no milaza fa mahay politika Andriamatoa Nicolas Randrianasolo satria mitana ny foto-keviny kanefa toa ohatran'ny manaraka ny rivotra politika ihany, sokajian'ny olona fa efa manara-dia an'izao fitondrana izao ianao, manaiky an'izany ve Andriamatoa Nicolas Randrianasolo androany? Ya, voalohany indrindra moa dia misaotra anao Andriamatoa Gascar nametraka an'ilay fanontaniana moa. Io manko rangahy ilay politika azonao Sahala aminay moa zany a, voalohany indrindra fanaovana politika azy anao sy Gasikara zany a, anao zany raha fanano politika zany dia tokony hitazona an'izay hoe hevitrinao zay zany hoe ino, ino kay anaovana politika? Fanaovana politika anie dia tombosoa an'le toerana izay niavianao, tombosoa ny Malagasy e, ary tombosoanao koa, misy tombosoanao sy ny fiankohonanao koa le zavatra, fa tsy voatery ianao zany ka hoe hagnano politika dia fitiavan-tegnanao manokana fotsiny, hitanao? Fa nefa koa zany tokony tokony hasapa anao zany fa raha ohatra ka misy zany hoe olom-boafidy tegna zao député de Madagascar, raha ohatra ka misy filoha eo zany ka hoe lany ara-dalàna ohatran'izay koa na tsy lany ara-dalàna izy ka hoe lany amingeo izy de ataoko fa mendrika azy no hazaina raha ohatra ka hoe misy ny mahalany azy eo zany. Fa iaho zany tsy de fombako loatra zay zavatra zay. Za anie tsy raha fantatrinao anie Gasikara fa sady tsy nanoana an'i Ravalomanana Marc aho tamin'ny premier tour sady tsy nanoana an'i Andry Rajoelina zany filoha amizao tamin'ny deuxième tour e. Nanohana ny Hery Rajaonarimampianina tamin'ny premier tour aho dia rehefa resy ny candidat izay notohanako dia nipetraka aho. Ka androany ianao tiako mamaly mahitsy satria mihodinkodina kely ianao Andriamatoa Solombavambahoaka hoe. Tsy mihodinkodina aho fa Fomba sa mpanohatra an'izao fitondrana izao ary ianao izany amintsika mifampiresaka io satria ny fahafantarana anao dia latetriko hoe endrika HVM olona atao hoe tsy mba nivadika tamin'i Hery Rajaonarimampianina ka lojika ho azy izany satria ny HVM dia nanambara fa mpanohatra amin'ny fomba ofisialy ka ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Tsy arinao ny parcours-ko sao dia adinonao, izay ny problème-tsika hoe Gasikara azonao a, ny raha teneniko taminao taloha azonao mba tokony ataonao note ihany izany rehefa mihevitra hiasa amin'izao izany ianao. Satria azafady aloha. Za manko tsy niteny hoe HVM ianao fa mpomba ny fitondrana teo aloha ianao. Tout à fait. Ka ankehitriny indray izany ianao lasa mpomba ny fitondrana ankehitriny ve? Eny satria izay ilay valin-teniko. Dia mba mila mahitsy izany ianao anatin'ilay izy. Daso aloha azafady a. Zaho hainao tsara fa nanoana an'i Hery Rajaonarimampianina hatramin'izao za mbola olon'i Hery Rajaonarimampianina. 100%. Faharoan'izay zao azonao a, za zany azonao raha iaho olo mahay mankasitraka koa, programme-n'i Andry Rajoelina ange tsy fantako e, anazy zany a IM, ny anahy fisaritana 2030, azonao? Fa zaho mahay mankasitraka, raha manao izy azonao de miteteky aho fa za tsy mba nolotra be fahatany fotsiny, azonao? Zay ny politikiko. Fa zaho zany azonao tsy manana an'izay vision zay satria raha zaho zany manao hoe contre contre be fahatany azonao, manjary manao magname vahana amin'ny vitsy an'isa, azonao? Ino ma magname vahana amin'ny vitsy an'isa azonao de zao. Iaho zany iznao amzao iaho resy tam fifidianana zao iznao rehetra zao ka miteny amzao fotoana zao de hoe izy hoe eh vava naresy io olona io iznao de aleoko aloha mijery aloha satria nga zay nangatahako tam hatrizay hatrizay hoe raha ohatra ka misy mba hoe lany otranzao zany tamin'ny andronay mba avelao zalah vita 5 tao de saranareo koa zany zahay ka anao zay mba tsy miteny hatramzao azinao zany mbola miandry zay satria gn'antony tsy afaka isarako olona aloha azinao fametarako anazy iray taona sy tapany zay. Mangina aloha ny tenako fa mbola ho avy io fa mpanao politika anie ny teny e! Fa iaho zany azonao sarotra aminah kosa hiteny aminao hoe manohana an'io na tsy manohana an'io fa za tsy contre anazy ny politikiko. Raha ohatra hoe ianao omen'izao fitondrana izao toerana na seza ve izany dia ho lasa mpanohana? Ino koa moa seza tadiaviko leroa, za efa député. Iaho zany tsy jamais manakana hanao ministre zany azonao? Za hoe tsy manao an'izany ry Gastar, araho ny parcours politique-ko zany azonao? Za tsy mpisosy Ny fanontaniana tsy hoe ho atao ministre ianao fa raha omena toerana ho. Ino toerana tadiaviko koa azonao? Zaho anie tsy manana tsy manana engagement anie zaho azonao amin'ny fitondrana aty e, satria dia zao, ny filoham-pirenena ta Betroka tagny nanao propagande izy ta fotoana azy manao propagande, ataoko zao, ataoko zao, ataoko zao, za ange tsy mihinagna tany aminazy sasy fa mampasahy ny atao tegna amizao satria promesse-ny io, amboariko goudron Betroka, amboariko goudron RN 13, amboariko an'izao lalana RN 13, ataosika an'izao, asio hélicoptère Betroka, atao zao zao, an! Fa programme-ny zay zavatra zay. Programme zay zavatra zay. Fa ny ahy zany an politiquement de miteny anao aho zany hoe resaka seza aloha za tsy hanana seza zany satria gn'antony tsy possible ange zany e. Sarotsy aminah zany azonao ny hoe sarotsy aminah mihitsy ny hoe hagnanan'i Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina confiance zany ankoatran'ny olo zay nifera taminazy ohatran'ny tamin'ny taloha. Izy ange nanana député tao tena niaraka taminazy jusqu'à farany e. Ny député tononiko eto zao sahala amin'ny député Irma zany, Christine Razanamahasoa, ry Toto, ministre ny sport, maromaro reo ny niaraka taminazy fa ohatran'izay koa zany ny ataoko amizao. Fa tsy ataoko, za tsy manana koa za tsy mizatratratrevatra fa ny ahy de hoe bon zaho mipetraka amin'ny omerako hatrizay foana zany zany mijery fa iaho zay tsy mi-contre fahatany fotsiny. Ka anao miteny agnamiko hoe Zaho Andriamatoa Gasikara zany tsy manao politika sagnagna, teneniko aminao zany. Za koa zany azonao refa iaho zany tsy mety reberebena zao ny saiko zany. Fa rafa za zany hoe misy zavatra tsy mety amin'ny hevitro amin'ny eritreritriko dia tsy maintsy manao zany zaho hoe zao ny ataovo zao ny ataovo. Ka zao ny zavatra misy mantsy, Député Nicolas Randrianasolo izay lany tamin'ny anaran'ny tsy miankina ianao, raha ny fitadidiako anazy dia misy an'ilay hoe GJMP, ny fanontaniako voalohany aloha ino ity GJMP ity? Groupe des Jeunes Malagasy Patriotiques. Izay tsy fantatry ny olona. Fanontaniana faharoa dia izao, mpanara-dia ny filoha Hery Rajaonarimampianina ianao, maninona ianao tsy nirotsaka tamin'ny anaran'ny HVM na sahala amin'izany sa hoe tsy atokisanao izany ilay antoko na ohatr'izany, na dia tsy mpikambana ary ianao? Ao anatin'ilay izy a, nandeha ilay fifidianana ity a, tsy nirotsaka ianao, izay ilay mba fanontaniako izany. Nandatsaka ve ny HVM e? Azonao zany hoe président antoko politique ry Gasikara e? Tsara tsy fantatrinao zany. Za ve angaha de hisososo aho zany azonao amin'ny antoko politikin'olo par rapport an'iza manana antoko politique? An? Za anie filohan'ny antoko politique sao de tsy fantatrao zany e? Za anie tsy HVM fa nanohana ny Hery Rajaonarimampianina 100%. Satria nampanohanin'i Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina anay zany Hery Rajaonarimampianina hoe tohano io olona io. De nanohana io aho zany. Fa izaho nidirako tamin'ny tamin'ny maha fotoana azy ange ka tsy resaka hoe za tgv e. Fa Nicolas Randrianasolo nalainao atao candidat ny Betroka. Ka anao miteny an'izay hoe ahoana anao tsy nirotsaka tamin'ny antoko politika hvm tamin'ny nandrotsaka ho député. Aa tsy voatery amin'izany aho sahala amin'ny nataoko farany teo. Satria nahatsiaro voateritery ny tenako izany azinao tamin'ireny nihaon'ny antoko politika, niady amin'ny fikambanana politika izay nilatsaka tamin'ny Maparatao ireny izany satria misy zavatra tsy mitovy amin'ny eritreritriko ny ny no ho atao mpanaovana anakay tamin'ny fotoan'andro ireny izany. Satria tsy mety aminahy izany hoe Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina notenenin'ny Président Rajoelina io ny tohanantsika, lany izy tsy ampy 2 mois 3 mois dia efa fa tsy izy koa io zavatra io, tsy mety amin'ny eritreritriko izany zavatra izany. Dia safidy ny tenako aa, aleoko aho zany miaraka amin'ity antoko politikiko ihany zany, lany aho tsara sy lany moa dia efa io moa tenin'Andriamanitra zavatra zay. Fa iaho koa tsy voatery ka hoe tsy misy hanaraka ny HVM zao non. Zay no tonga anakay lazaiko satria zay natao hoe politique. Io politique natao eto azonao an. Anao tsy anao zany tsy manaraka an'izay zany zao hoe. Hoe magnara-jery sahala amin'ny hoe lany zao Andriamatoa Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao zany filoham-pirenena dia i Nicolas zany hazakazaka amin'agny dia zao ty izy tsy hanao izany aho. Fa nitadiana kosa izy misy lany anakay hoe amin'ny raharaham-pirenena ka hahasoa ny firenena. Za ndray mandeha raha ohatra ka misy hitako mahasoa an'i Madagasikara. Fa tsy hanaiky aho hoe hanaiky ny sasany regny sahala amin'ny hoe senatera sasany regny izay lany tamin'ny HVM. Izay nanompo nomena place tamin'ny HVM dia mahasaky zany mametaveta ny filohana Antenimierandoholona, mahasaky mametaveta ny antoko nisy anao teo anao an! Dia anao ve dia mino fa hatoky an'ireny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina an! Miteny aminao aho an! 5 tao zay anao ninono tao nihinan-kany taminao foagna anao zany dia androany zany anao hiazakazaky manana dia miverina ao fa hoe hatoky an'io zany Andriamatoa Andry Rajoelina? Jamais, jamais zany tsy misy zany fa io moa tsy fandinihana lavitra io le fitiavan-tegna politique. Tsy mitazona zany hoe olona anao soa anao dia ivadihanao fahatany avokoa satria tsy fitiavan-tanindrazana ireny fa fitiavan-tegna manokana. Eny ary, io moa tsy retraretra tsy aritra iny fa ny zavatra misy ao Betroka ao raha ny vaovao henoko sy voaraiko, Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara dia misy karazana tsy fitovian-kevitra eo aminao sy ny ben'ny tanàna any an-toerana izay lany tamin'ny anaran'ny IRD moa izany raha ny marimarina kokoa, ny zavatra tena manahirana amin'izao fotoana izao dia hoe efa tsy tompon'ny Betroka intsony hono ny solombavambahoaka Nicolas fa ny ben'ny tanàna no tompon'ny Betroka any an-toerana, inona no mety azonao avaly ao anatin'izany tompoko? Io anie Zasiara, fomba mpanao politika, io anie zany azinao sarotsy aminay kay, iaho zany tsy hidoka tegnako aminao eto hoe zaho no tena rôle Betroka azinao, fa zaho aloha lany député tao nandresy ny IRD, an, 4000 voix ny elanelanelan'olo contre anakay satria matanjaka tamin'ny fotoana zay, de ahoana olona zay ben'ny tanàna hoe 800 nahalany anazy de hilaza anao fa handresy anakay, fa io zany azinao. Inona no azonao anazavana zany amin'ny resaka ben'ny tanàna io? Non, hazavana azy aminao iaho, sarotsy aminahy hanakana ny vava teneniny partout. Fa zao ataoko anao, anao engager-ko Gasikara midegna any am-fotony aloha mandeha any Betroka ianao. Fa zany Nicolas Andrianasoa zany zany tsy mpanao politique fahatany tany azy ianao, manana ny maha izy anazy. Fanaovana politique tsy manakana ny sasany ataoko. Za zany mijery ny fotony, mijery ny fahoriam-bahoakako. Tsy asan'ny député mihitsy ny manao asa hoe manao asa social zany ange ambarako anao. Azonao? Kanefa za manana tambin-karama, manana tambitambiny ao amin'ny Assemblée nationale ao, mitady amin'ny namana malala tanana zaho azonao, mangataka amin'olo tsy mianatra amin'izany ny tenako. Dia mijery an'i Père satria ny antony mijery an'izay izany zao na dia sasaka ilay zavatra izay izany azonao. Faharoa an'izay, Betroka izany ange tsy raha fantatrinao Andriamatoa Gasikara fa tsy ny hitan'ny fanjakana izany hatry hatrizay talohan'ny Seb Calvin izay nahazo fahefana no nahafantaran'i Betroka izany. Taorianan'izay izany azonao dia resaka asan-dahalo dia vono olona. Fa raha izay izany raha efa niditra tamin'ny hoe nanana sehatra politika ny tenako hoe lasa CT le tamin'ny Congrès des Tetezamita. Zay zany vao nanao an'izay hoe fisokafana hoe mapazava hoe ty de député ty zany hoe i Betroka zany. Ma zaho zany azinao raha nilatsaka teo fantako fa tsy ny fahaizako na hoe tena heriko na hoe ny fananganako vola na tovolako na za nahalany nahalany anakay série teo fa tendrin'Andriamanitra zavatra io. Nefa za anak'olo mafy ady. Reniko teraka anakay nentin'izy maty mpanasa lamban'olo. Azonao? Fantako zany fa hoe ahoana moa ahafantaran'olona anakay hoe any Betroka any any gendarme za tamin'izany fotoana zany voatendry an'izany congrès de Tezamita. Zany ny asa lohako, mijery hoe misy atao Andriry, ambanivohitra Andriry zany azinao, misy commune dimy misy atao Andriry zany. Zany olo zany azinao sy nisitraka na nisy 60 na zao fahaleovantena jusque zao, ny zavatra sitrahany Tananarivo na sitrahany Betroka. Ka le fanontaniako manko tsy le ianao fa ny olanao sy le ben'ny tanàna efa milamina ve? Hipody amizay manko za, hipody amizay manko za refa avy eo anie Gasikara refa hoe mba tsy ako zany zavatra fitiavanao hoe ahoana zany Betroka zany nahatonga anle hoe Ben'ny tanàna hoy izy anao hoe zao izy tompon tanàna Betroka. Za tsy afaka hamaly an'izay satria agnatiny ao zany ange tsy za mihitsy tokony hamaly an'izany eto aminao eto e. Tsy hainao moa zany ino moa député de Madagascar ny tenako zany tsy adala ange ny fidirana akay Betroka aloha fa anao ny angaviako constater agny Betroka. Antanio olo midira agny anao dia hitanao hoe ahoana zany député Nicolas Andrianasolo zany. Fa iah ve dia hanao an'izany ah hiteny aminao eto zany ah vandy zany teny mena zany na zao teny mena zany tsy afaka hanao an'izany satria agnatiny Olona tsy misaina manao tena ohatran'izany. Fa ahoana moa ilazanao anakay fa hoe tsy miraha za Betroka fa iaho moa zany tsy tirer amin'izany fa constater sur le lieu, idina fotony aloha izy. Dia anontanio agny hoe akory moa zany, ahoana comportement Nicolas Randrianasolo dia ahoana comportement zany maire an'i Betroka zany. Fa ataoko fa ianao ihany mety marina fa raha ohatra ka izy miteny moa zany dia mety ataonao marina koa zavatra teneniny. Fa ny mpanao gazety zay zany anasovako mpanao gazety hoe anareo mpanao gazety azonareo raha manao zavatra ohatran'io mamoaka vaovao amin'olona sahala amin'io a, mba tokony constater ilay zavatra sahala amin'izany. Satria tenin'olo sahala zay anie sahala amin'izay le zavatra io anie hain'le maire mihitsy zany ny ny tanjako abetroko ao zany fa misy le namanay député zany no miaro azy azonao manaonao an'io satria zay am'le député misy fifandona kely dia io bandy kely io no parce fa tsy za zao zany fa asa efa lasa vangy amin'ny bandy kely sahala amin'izany fa za manana maizina kely e, ka anao sa député parlementaire panafricain zany anie misy antony zany e, ka anao. Moa député président ny commission napetraky ny fanjakana, président ny commission agriculture développement zany, manana maizina azy zany, sy n'importe qui atao am'zany ange misy Gasikara. Tamin'ny andro fitondrana moa ianao no tena anisan'ny nandeha matetika tany ivelany tany fitondrana. Logika zany atao politique. Resaka iny fa iverina kely am'le Betroka ihany, fa horesatsika na lalam-pirenena avy eo, aza matahotra ianao. A misy feo mandeha zany am'izao fotoana zao, andriamatoa mamoaka Madagasikara, fa ianao dia miaro ny mpangalatr'omby ao Betroka. Constaté. Antsika mifampiresaka zao a, inona ny fanazavana zay hoe hoentinao zany mahakasika an'izay fanenjehana anao zay? A androany ianao zany no vahinketo de mamaly zany ianao raha sitrakao, fa tsy zany no asianao makany Betroka, satria zavatra anotaniko anao a de misy porofo sy resaka mandeha zany ka. Raha ohatra zany tenenao to izy anao ne tsy maintsy hiaro tegna iaho satria voampanga zany tenenao hoe tsy maintsy hiaro tegna. Hoe ary ny fiarovan-tenanao. Tsy maintsy hiaro tegna zany zazinao, fa zao ataoko anao. Hoe atao fiarovan-tenanao. Zao ataoko anao, Gasikara, fitondrana ty azanao, fitondrana ny Andry Nirina Rajoelina, filoham-pirenena am'izao fotoana zao. Zaho olony Hery Rajaonarimampianina 100% azanao. Tamin'ny fitondrany Hery Rajaonarimampianina zao azanao, fa nambarako ny toto deux fois zay hoe teneny tandremo, tandremo ny zavatra tsy mety, mitandrina salanak'Andriamanitra ny tenako, tsy nanao perapera, tsy nanao abus za, tsy nanao, nefa ty akaiky ny filoham-pirenena ny tenako, akaiky ny Hery Rajaonarimampianina zao. Hitanao zao, za tsy miteny anao matory miaraka aminazy ihany, fa akaiky anazy aho, fa nefa za tsy nanao abus zao. De anao ve miteny zany ka hoe amin'ny fitondrany andriamatoa Andry Nirina Rajoelina zao zany, zao ka hoe traka tenanao zay infraction zay marina zao, nangalatr'omby na hoe mpiaro dahalo na zao mpamasipasy dahalo, de agneky an'izay ve olo sy tenakay aby aminao maro etoa, hatramin'ny ministre sy tenakay, be gendarme ino sy ino sy tenakay, de sy avy de natao arrestation gauche à droite eo tsara? Omeko ohatra ray ianao: ny lehibe en compagnie gendarme any an-toerana de anisan'ny mempanganao fa mpiaro ny mpangalatr'omby ianao. Za tsy niteny hoe mamatsy basy na dahalo ianao, fa ny fantaniko de miaro ny mpangalatr'omby ianao. Fantaniko zany de hoe manaiky an'izay ve ianao sa tsia? Zao, Gasikara, azonao aza anao aza ampidinao am'le olona toerana agny zaho, azonao aza ampidina amin'ny commandant compagnie zany zao. Zaho miteny anao a, avaliko aminao koa zany teninao ampiadanana akay zay, na de tenenao zay commandant compagnie izy anao miteny hoe ampangaina iaho fa hoe miaro dahalo na hoe saiko na hoe miaro mpangalatr'omby, tsy fantako, fa zao miteny anao fa nisy gendarme de raiko eto amin'ny tao amin'ny compagnie gendarme tao zany, commandant compagnie vaovao, compagnie gendarme, anisany zany miasa aloha niaraka tamiko nidina tamin'ny fotony am'ireo olona zay nivery lalana, dahalo zay lazaina fa hoe dahalo reo, nidina tany fotony le commandant compagnie. Le vaovao zay resanao zay, fa le taloha manko nangatahanao hoe esorina, ka le taloha io resako. Ya, ekeko zany, fa hoe raha ohatra ka raha zay tenenao zay zany andriamatoa Gasikara, hoe satria misy zavatra magnososy andreo nge taminakay e. Za zany tsy tia zay resaka kolikoly zay zany azinao, tsy tia ihany député de Madagascar taragnan'le olo azinao, ka za zany tsy maintsy manao ny asako za maha député anakay. Za miaro olo a, miaro gendarmerie za ohatra amy zavatra sy rariny le izy azinao, fa za kosa miteny maha député anakay zany azinao: aa tsy mety ny kolikoly ataonao. Rariny izy raha ohatra ka sy tianakay, satria presque ne ny chef de service Betroka ne, raha ohatra ka resaka tribunal sy ny gendarme sy ny police sy ny tafika isan-karazany izy nao sy ny olona zay manana herim-pamoretana, logique sy tiana. Na misy ifandraisany am'izay ve ny antony nahatonga anao nangataka ny fanalana an'izany olo zany tamin'ny fotoan'androny? Ny fangalana olo ange monsieur. Ianao niteny tamin'ny fahitalavitra mihitsy hoe esory io, esory io, esory io. Za zay sy marina teninao zany an, zaho nangataka an'izany azonao, nangatako an'izany a. Nagnino moa zany ny commandant compagnie taloha sy nataoko an'izay talohan'ny nisoloany le teo taloha solo zao an, misy ataoko an'izay, fa ka noho izy nangatahana zany azonao izy hoe asorina tao, misy infraction na hoe misy fandakan-dalàna atao tao zany azonao an, ka miteny aminao andriamatoa Gasikara hoe sy midika zany gn'asan'ny député azonao a, zany gn'asan'ny député magnara-maso asan'ny gouvernemanta exécutif reo, satria ambany fifehezan'ny exécutif zany reo, ambany sahala amin'ny commandant compagnie zany. Droit-ko ny miteny an'izany raha ohatra ka misy filaina aty amiko aty, fa sy midika ko hoe manakotako anany zavatra ataoko sy mety aho de hoe angatahana sorona ty olona ty. Zaho miteny anao, mpanao politique matahotra anany manao mijoro resaka sahala am'zany, fa magnontany anao aho, fa zay ataoko anao hoe raha ohatra ka mpanao politique andeha nanao any Betroka, agnontany anakay anao monsieur Gasikara azinao, de maloto sahala amy vidage io maloto aho, fa mandeha anao mpivavaka, mandeha anao olo tsotra mandeha, fa ataoko hoe za sy miteny anao madio, fa mba makekaiky ny madio ny tenako zany, fa anao zany hoe anakay politique ko azonao a, itoa miteniko ndray matety farany teo taloha teo za hoe zaho tsy hanao infraction zany amy fiainako, satria tany Betroka zany azonao tany vakeny masoko, tany ilefenako, sy za zao koa hanao zavatra sy mety amy tany ilefenako zany. Ny anjara asan'ny mpanao gazety moa de manontany, fa tsy za akory tsy miampanganao na hoe mpanao ianao, fa tsy mpanao fanadihadiana any amin'ny mpitandro filaminana ihany koa, fa manontany tsotra fotsiny zany hoe misy resaka mandeha ohatr'izao, ka marina ve zany sa diso? Zay zany mahatonga an'ilay resaka. Inona zavatra nitranga tany Betroka androany tsika mifampiresaka io, andriamatoa solombavambahoaka Madagasikara? De misy ankizy vavy eo. amin'ny 10 taona eo zany no fantatra fa voatifitra ary maty tsy tsaha-drano tamina fifandonana ny mpitandro ny filaminana sy raha ny vaovao voaray zany to hoe tao amin'reto tokantrano reto tsy fandriampahalemana zany zavatra misy ihany. Inona ny andraikitra nyraisinao amin'ny maso mamboakanao mahakasika ny ty raharaha androany tao Betroka ty toko? Bon, io zany ta io tatitra moa azonao io zany, misy olona tena zany ambanivohitra manao tatitra amy tena zany, zay olo mpiara-miasa amy tena manao tatitra izy hoe misy zavatra salama zao, zavatra mitranga, député, aty aminay aty. Commune Mahabo. Commune Mahabo, fokontany Keniheny io tena marina tenanao zany, fokontany Keniheny, commune Mahabo. De nandefa réflexe voalohany zany de niasa ny commandant gendarmerie, nandefa message amin'ny secrétaire de la gendarmerie segy, nandefa message ao amin'ny premier ministre hoe mba mangataka fanadihadianareo aho misy zavatra salama zao ao Betroka, commune ny Mahabo, fokontany Keniheny, misy dahalo tadiavindreo isady reo, dia tsy haiko ny zavatra nisy tao fa de nisy tifitifitra tao, dia nisy zaza 10 taona maty. Fa za tsy miditra amin'ny asan'ny gendarmerie na miditra amin'ny resaka hoe nanao infraction le olo fa amin'ny lalàna, tompoko, na de olo mamono olo aza ka raha votrasinao trambelo, tsy tokony difirinao. Zaza sy manasinga aho de sy mba haisika gendarmerie ve zany eritreran'zany hoe raha anao an'ity asika ane tragno de sy ho hainao mety misy vady aman-janaka anao, de ho halasinga ve vady aman-janaka any agnatin'ny zavatra ao? De zay zany ataoko anazy hoe zaho tsy mpanga fahatany fotsiny fa mangataka aminareo lehibe aho anao fanadihadiana. Zay zany gn'asako fa nanao tatitra zany satria gn'asako zavatra zay. Ay. Ka mikasika amin'ny fandriampahalemana zany de mpitandro ny filaminana zany no gendarme sady io, gendarme sady io zao ne problème Gasikara e. Resaka fandriampahalemana ty azonao za moa hitanao fa gendarmerie ny tenako vao niditra am'ty sehatra politique ty aza, tsy de hoe manana galoha na manana grade na manana ino, fa na expérience kosa zany azonao mba ananako hoe mahazanaka tambanivohitra ahy. De avy teo zany niasa tamin'ny gendarmerie sady ny namana officier généraux, officier supérieur, manana conseil tam'zany fotoan'androny azonao, agnisan'ny no nagnanany lehibe confiance satria tsy mpandainga zany tenako. De inona ny zavatra misy azonao amin'ny faritra Andriry am'ty Betroka zany azonao? Alazaiko taminao tao zany, toerana misy atao Andriry io sady tsisy lakilasy tsisy fotodrafitrasa, tsy misy hôpitaly tsisy lalana, de tsy mba misy zany mba olo mampianatra midina any fotony amin'ny olona reo azonao, na de olo voatendry aza azonao, na olo voafidy amin'ny toerana io hoe atao commune misy an'io toerana io. Fantarinao fa any aminay agny, ambarako anao, Gasikara azonao, raha fa feno 18 tao lehilahy na 17 tao, raha vao masaky apela na tovolahy toy ino anao, sahala aminao tovolahy io zany azonao, avy aminay Betroka sy mahazo apela, tsisy vola anao. Ny olona aminay zany azonao, amin'ny tany misy an'izao Andriry zao azonao, tsisy tanimbary, tsisy zavatra hoe mahaveloman'le olo azonao. Aiza ny atavan'ny vola izy anao? Tentative izy hanao adalàna foana zany azonao, satria tsisy école, tsisy nino. Tiako tenena zany de zao, zay zany tokony lesona tokony ho ataon'ny mpitondra fanjakana foana zay zany, hoe tena faute-nay mpitondra zay amy tanàna io koa zany azonao, sy midina fotony azonao, mba tokony hoe mba hampianatra an'le olo fa avy de kapoky fotsiny raha zanakinao tragno. Raha zanakinao tragno ane manao adalàna de ho kapokapoana foana, de aiza moa izy hiarina izy? Tsy misy hanao adalàna foana izy. Fa zay nataony commandant compagnie gendarme atao Betroka zany azonao, isaorako anazy eto, tena nanao hoe tsy nanao choc izy nisy tany na hoe nanao adalàna izy tany, fa de nandeha niditra moramora izy tany azonao, de niteny tam'le olo reo tany hoe fantatrinay ny problème-nareo iny, ka tena problème-nareo ino zao ay, commandant, mba andeha ampandeso la cahier zay, ampandeso bôly hay, ampandeso angadin'omby hay, zao ataon'zao zao zany. Teneniny commandant io, commandant compagnie gendarme zany zao mahasapa, satria tegna ane manambady aman-janaky, managnanaka tegna Gasikara azonao, mamparary lohanao ane mahita an'izany hoe zaza sy manasiny azonao olobe fa antitry be azonao, raha fa mahita olo madio zao mpitandro filaminana de misitrika agnaty ala agny azonao. Indrindra tamy resaka tazomoka ty, misitrika agnaty ala zaza mbola olo mbola miteraka, tsy miteraka amin'ny hôpitaly fa miteraka agnaty ala agny fotsiny, ravikazo ny androna agny izy, de matimaty fahatany aman-jato ny zaza manao an'izany any, amin'ny olo manao an'izany any. Ka raha fanao zany, ka mba olo miteraka hoe mba olo mpitondra kosa anao sy asa lohan'izany azonao, ataoko anao sy olombelo fa mamparary lohako zany. Zay mahatonga anakay mbola miady mafy hoe mba hahatonga ny tanànanay zany mba hoe misokatra lala amin'ny Andriry io, mba sy lakilasy sy hôpitaly agny azonao. Za de efa nanana sirikevitra tam'izany hoe ny CLD-ko de tsy maintsy ataoko fotodrafitrasa amy toeranareo, satria mizaly olo reo, satria nandritry ny 60 nahazoana fahaleovantena, 60 taona nahazoana fahaleovantena azonao, no sy nisitraka zavatra azony Tananarivo, azony Betroka ny olona amy toerana zany. De anao zany avy de efa nanakina foana sahala amy zanakinao raha mitomagny anakinao misy Gasikara, magnontany anao hoe ino koe zanako mampitomagny anao, mba ino tsy nefa ataonao, fa de avy de hoe anao mitomagny de avy de seky anao zany azonao, fa meka izy mitomagny be monko zaza igny azonao. Ka efa mba nisy ve karazana tolo-dalàna mba nataonao maso mamboaka anao mahakasika an'io tsy fandriampahalemana any aminareo 2009 makaty anao no zao miteny anao zao miteny anao, magnontany anao seky taloha Gérard, général Gérard seky. Fa anisan'ny namolavola an'izany, Antonio commandant CIRGN any Toliara, Serge Hermelin. Antonio, Antonio fa reto moa zany colonel Rafalala, tompokolahy colonel Raliazanaka zay, ninday boky zaho, zay noforonina miaraka amin'ny magistrat Toliara izy zao procureur Toliara, nanday boky. Hoe ty ny zavatra hitantsika mba hamaha ny problemo resaka tsy fandriampahalemana io. Nanao an'izany aho. Fony zaho rapporteur ny commission défense tao anatin'izany assemblée nationale tamin'izay mbola congrès de transition. Fa tsy nisy nihaino ve sa inona ma hatramin'izao tsika tsy mety afa-bela mihitsy ny tsy fandriampahalemana any? Zay ataoko misy SPN le izy. Ataoko akory zany izy nao. Za anie miaina zavatra réalité anie Gasikara e. Ka ianao zao olona akaikin'ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina moa ianao teo tsy tamin'ny fotoan'andro ve Ka nanao izy a, gasy aloha, gasy aloha, novany ny zavatra noteneniko taminazy fa nataony zany a io sady io. Nasiany an'io kany maramila io, asiany hélicoptère zay. Zay zany ny eritreritiny hoe bon asiana hélicoptère aty, asiana basy aty, marobe sy maramila marobe aty. Nataony ange le izy. Na vahaolana anefa zay sa. Ka bon, asika mizaha misy asika misarana anazy. Taminay tany aloha dia tsisy fiovany loatra le izy. Fa nefa kosa mba nisy zany le hoe ah oh nisy fiovana ihany le izy. Fa nefa kosa azonao a mbola tsy ampy zay. Fa le fijerevanao an'le problème ny olona amin'ny fotony zavatra tokony atao. Hoe ino kay tena problème ny olona. Ireo anie azonao maro ny miverina amin'ny fiarahamonina Gasikara amin'izao fotoana izao. Fa tsisy zavatra ho raisiny. Non? Tsisy mba hoe mba mijery hoe masimboly, mba io angady, io zao. Zay moa mahatonga anakay hiteny amin'ny ministre de l'agriculture za rehefa mivory zay ato ato a, mba tokony hanao an'izay zany izy hoe hojerevana zany Betroka zany. Betroka zany ange mba anao fa tany nanjakanjakana asan-dahalo zany e. Maro ny olona zay very asa, maro zay ny hoe ny zaza tsy manan-tsiny zany azonao maty ray tamin'izany fotoana zany azonao. Maro ny olona maty vady tamin'izany ny vehivavy. Kanefa tsisy mpiahy. Mitaraina zany zahay azonao a. Bon, isika zao miteny resaka Korea Atsimo, azonao? Betroka anie 80% ny olona Betroka ao anie ambarako anao mizaha any amin'ny faritra ambanivohitra any amin'izao fotoana izao. Hein? Sahirana amin'ny resaka sakafo satria omeo ny haintany. Tonga indray moa zany hitanao fomba nebaralana azy ianao maminy arety amin'izany hoe namanao mosary sy miakisasa le mizao so fa teny anao aho zany a za tsy mi-egliser ny Ambovombe Androy fa Betroka kosa misy mosary be dia be fa ka tiako tenenina zany hoe io a olombelontsika ao Mahabo amin'ny commune Mahabo, commune an'Ivahona, commune an'i Bekorobo, commune an'i Kelivaho, commune Saresy, misy atao andriry zany. Zany tokony atao laharam-pahamehana satria raha fa io zany hitanao motiver olona reo azonao, mamboly ny tena ara-dalàna ka hoe vaky lalana io azonao a, minoa anah anao zany fa toerana fo sisy sisy asan-dahalo zany Betroka io. Satria Betroka azonao manana fahendrena sahala amizany. Betroka anie na tamin'ny resaka Remenabe regny anie misy Gasikara tsy de hoe Izahay baralahy zany azonao a, tsy mahasaky mamaly fahatany filaminana zany, mazava anao zany. Fa inona problema? Taminay tany a, raha vao une fois zany mandeha mitory ny ambanivohitra any gendarme azonao a, aiza azonao? Aiza ao? Tamin'ny sasasasany fa tsy de zany. De mikapokapoko anao de, ka io sahala amin'ny biby ka, raha biby io zany azonao terianao agnatin'ny valavala raiky tapenanao varavara igny atoa ka aiza koa mbany totofiny avao zany anao. Zay nahatonga ny gendarme tamin'ireny maromaro ny maty sao tegna hoe mamoa fatamana ireny zavatra zany fa ohatran'izay zavatra misy tamin'ny fotoanan'ireny zany. Satria misy ny mpitandro filaminana sasany zany azonao dia tsy mba mampiasa ny raha nianarany tany amin'ny école tany hoe manao famerentanana an'le olona. Zay ny asan'ny gendarmerie kay nampianarina tany amin'ny école e. Mampianatra ianao hoe zao ataontsika, zao ataonareo, zao ataonareo a, tsy manao, tsy mety ny mangalatra, tsy mety ny mamono olona, tsy mety zao sy zao. Fa avy eo zany ianao dia hoe aa na olona tsy manan-kalasy fotsiny zany dia chaine. Tady mangery vola. Zao! Dia farany le olo moa tenao fa meka mita sy ny sain-dratsy satria izy fa tsy mianatra rahateo, izy maty gabogaboky, izy tsy azo tsy hitany koa ny ombany, dia farany izy manao ny fahatany foana. Ny fitadidiako nisy an'ilay fivoriana farany izay nataonareo talohan'ity ara-potoana ity izany an, rehefa nanao tatitra ny Seg, ny Jeneraly Richard Ravalomanana dia nanambara fa misy solombavambahoaka izay ao ambadiky ny tsy fandriampahalemana sy ao ambadik'ireo dahalo ireo. Tamin'izay fotoana izay dia hitako nandray ny micro ianao ary nitabataba mafy toa lasa fifamaliana teo aminareo sy ny Seg mihitsy ary nandritra an'izay tatitra izay. Ny fanontaniako dia hoe efa milamina aloha ve ianao sy ny Seg ankehitriny? Ny faharoa, inona no dikan'ireny fivazavazana nataonao tao amin'ny CCI Ivato tamin'ny fotoana ireny? Politique azinao zao. Voalohany aloha azinao a. Mahatsiaro tena ho voatotohana ve ianao tamin'iny tatitra izay nataon'ny Seg iny? Za rery zao ataoko anao Gasikara. Voalohany zaho maramila Général Ravalomanana. Commandant compagnie, commandant izy tamin'izany fa niaraka zahay mirahalahy niaraka. Azonao? Tokony hazaina fa zao ny teniko tamin'izany anke. Ampodiko aminao kely le teniko. Amizay anao zany hoe Ianao mety tsy nahaino an'ilay teniko fa mibodika aminao ilay zavatra izay. Hoy izaho. Nahita sy naheno aho matoa mahasahy miteny an'izany teto satria. Diaso aloha, diaso aloha teneniko anazy Gasikara. Hoy izaho. Izaho mon général ô, io gendarme io, io tsy manana avocat sy tsy manana syndicat. Mampigadra gendarme 200 ianao dia mampigadra gendarme 500. Fantarinao fa. Tsy gendarme avao koa anie manao infraction fa zay moa zany azonao tegna miaro gendarme misy kolo tegna zany de miaro tegna tegna azonao atao amizegny azonao. Fa io zany nampiakatra afo azy, nampasiaka azy satria zany marina ny anakay satria agnatiny de zao anie. Ny gendarmerie nge manana discipline azonao. Fa zaho zany tsy manakana ny asany nge za fa miteny zavatra misy amin'ny fitaraigna satria misy olo amin'ny tonga aminao mivady zandary zay gadra CFA Antanimora isan-karazany minday agnanaky de misy tory aminah ao. Ka ino zany asan'ny député? E tegna mba manana nanao ny akanjo ravinala iny foana akanjo zavatra iny de mba tokony miaro kely tegna amle olona tegna. Zany nampasiaka anazy raha mba question apetrakinao aminakay zany. Ka raha mitany anakay anao hoe fa milamina ve anao zao zao. Iaho anie mpanao politiky, tsy haiko agnatin'ny fony agny. Fa iaho zany tsy manana alahelo amizay satria droit-ko ny miteny satria député ny tenako. Droit-ko. Le fanontaniana manko tsy le resaka gendarme ampidirina am-ponja fa le hoe misy solombavambahoaka ao ambadika ny tsy fandriampahalemana. Zay le tatitra nataon'ilay sec. Tsy zany ange nahatonga ny famaliana tao e, sao dia tsy fantatrinao. Teniko zay no tonga nifamaly tao. Fa ny resaka mikasika sekreteranao zay zany azonao dolo moa zay ange teneniny tao fa tsy nagnavaka izy. Dahalo ambony latabatra. Dahalo raha fa tsy aho araiky avao no ataony an'izany. Fa anisan'ny nitsanganenao tamin'ny fotoana. Ka nitsangana za fa. Nanatrika tao aho matoa miteny an'izany mantsy. Ka miteny teneniko zany teneniko tao aho raha tonga nazy nanao an'izany azonao. Fa tsy zaho io no atahorako. Ataony eo constater-o. Hoe angaha manao angaha aho miaro dahalo sa za tena hoe dahalo tsy manao an'izany aho. Hoe raha dahalo ao Gasikara tsy midiny Betroka. Tsara fantatrinao zany a. Betro be mandat ange za amin'izao fotoana izao mbarako aminao. Fa iaho tsy dahalo sady tsy atahorako an'izany. Zay mahatonga anakay zany hoe ny olo matahotry raha ataony tsy manjary azy nao matahotry ny olo manana fahefana. Tsy raha fantatrinao zany. Ka anao olo matahotry ny manana mpitondra de misy bain-damosy izy zay izy nao. Fa iaho manao gn'asako ka ino ny problemeko amizay? Nampitahorinao za manao gn'asako. Ho saisaina zany manao gn'asako zany ka hoe gn'asako magnara-maso gn'asanao. Tenenin'ny lalàgna zavatra zay agnatin'ny constitution tsika hoe magnara-maso ny gouvernemanta gn'asako. Magnara-maso ny asa jusqu'à ambany agny ny autorité izay misahana resaka autorité agny ambany agny ambany fifehezanareo membre gouvernemanta. Dia ino zany no fataoko amizay? Hein? Dia midika koa zany zay contre fanjakana? Moi teneniny gn'asako, miteny zavatra misy aho. Ka zaho tsy miteniteny fahatany, za miteny aminao zany. Rehefa za miteny, tsy miteny marina fa mankaikaiky ny marina. Hamaranako an'izay resaka Betroka izay raha sitrakao, maro ireo teratany sinoa izay misaodikodina, miodiody, andeha atao hoe mampiasa vola any amin'ny distrika izay nahalany anao, ary betsaka ny sinoa izay toa maka an'ireny omby any an-toerana ireny, misy mihitsy aza milaza fa ianao anisan'ny miray tendro amin'izy ireo ao anatin'izay fandraharahana izay ka inona no mety fanazavana azonao entina mahakasika an'io Andriamatoa Question aminakay anie Gasikara zinao an! Raha iaho miatrika anao toa azonao tsy misy teny aminao iaho hoe tsy marina zany azonao. Zay rehefa hoe mpanao gazety matihanina azonao, constater aloha zavatra teneno hoe rehefa ohatra mametraka question aminakay zany ianao azonao tsy voatery heno teny. Aloha aloha a! Andraso aloha! Zao a, za manontany androany a! Ah, andraso aloha, andraso aloha. Za zany manao asako a! Ka korotananao. Tsy ianao zany mampianatra anah amin'ny asako fa zao. Non, fa zaho koa tsy. Mamaly zany ianao hoe marina na diso na tsy marina zany. Fa misy sinoa zany tao dia misy dossier voaraiko ato zany hoe. Izy ireo député Randrianasolo dia mifampiresaka amin'ireo sinoa ireo dia marina ve izany? Sao dia ataonao fasika anatin'ny lohako ity Gasikara a! Za miteny anao ka miteny anao iaho a! Constateo aho fa ambarako aminao raha mpanao politique miteny agnamiko azonao a! Miteny aminao dia ratsy aho a! Tena sahala amin'ny vidange io aho zany azonao. Fa raha anao zany hametraka question anakay sahala amin'izany azonao mba constateo zavatra io ahoana ny fandehan'ny député Nicolas ato Betroka ato. Ka resaka resaka sinoa zany, za tsy mahita sinoa zany any. Fa ny foagnan'ny fanjakana zany hoe tsy misy sinoa mividy omby zany manao boucher zany. Hein? Fa ny zavatra misy any Betroka hoe misy sinoa mandeha any dia mividy vato cristal dia mividy eladrano mica. Hein? Fa ino moa tsy androany ange na zanany zany Gasikara hoe Nicolas Randrianasolo manao an'izao manao an'izao. Constateo raha manao zavatra tsy mety aho dia zay tokony anao hoe jerevo any Betroka hoe inona ataoko ngono za lany député tany Betroka. Betroka hoe dia adala aminao hifidy olo salama hifidy olo mpanao zavatra tsy mety. An! Za tsy agnatin'ny fitondrana lany député de Madagascar tao Betroka tao. Tsara ho hainao zany. Tsisy teritery zany le olo fa fidiny akay amle fitiavan'olo anakay zany miasa tao. Fa tsisy olo zany ka hoe olo manao raha maloto zany ko fidin'olo Betroka eo. Ka miteny aminao zay hoe tsy mampianatra anao miasa anao iaho zany azonao fa le tsy misy miteny hoe manao maloto ianao na manao ratsy ianao na manao tsy mety ianao fa hoe misy an'ireto sinoa ireto anisan'ny mifandray amin'ireo ve ianao eny sa tsia? Zay zany no valin'ilay izy. Ampitovianao mpanao politika hoe hevitiavanao tao matetika toa zany zao. Non, za de za de marako anao député Nicolas Andrianasolo azinao. Tsy hanao an'izany infraction zany aho satria ny gn'antony hoa. Ty olo ty tsisy sentiment aminazy aho raha ohatra ka manao infraction. Mazava aminao le izy. Sindraka voa resaka halahalatry, resaka aferafera maloto. Io zay sasany manao facebook avao magnenjika anazy gauche à droite reo defa aponja. An! Sasany manao hoe mihesikesika tsisy vonoina ery zany defa aponja. An! Sitraky za hanao asan-dahalo ka hamono olona hanao tsy manjary de tsy efa aponja. Satria agnaty lalàna fantatrinao fa na député manao zavatra flagrant délit dia miditra agnaty fonja raha tratry hoe manao an'izany a. Tsy anao ampianariko an'izany zavatra zay. Za dia miteny anao a, dia miteny anao ataoko reto andriandanitra zany. Tsy hanao infraction mihitsy anao mpandrapavitako ny mandako tena mandrapafatiko. Fanontaniako manko, za manko tsy miteny mihitsy hoe infraction ny ataonao na tsia fa manontany fotsiny inona ny zavatra misy ihany koa. Nisy fotoana ianao hitako nandeha tany Arabie Saoudite ary moa tena nanao an'ireny akanjona arabo ireny mihitsy ianao a. Aha, fantatro ka, fantatro tsara, aza matahotra ianao fa ho resahako mihitsy hoe. Silamo ianao, tsy raha silamo a, raha fa silamo anao zany ka ohatra ka misy moyen, tsy maintsy mandeha any Lameka ianao na mandeha agny amin'ny toerana zay masina anao silamo. Ya, fa azoko tohizana le fanontaniana a, tsy resaka le akanjo manko ny olana fa mba manazava fotsiny aho fa ny fanontaniako de hoe io zany zao mba mangogo ohatra zao nomena ny arabo a, mba te hanontany amin'ny maha silamo anao zany mety hoe mba misy dian-tanan'i Nicolas Randrianasolo izay solombavambahoakan'i Madagasikara ve ny mahakasika an'io resaka bamangogo izay nomena ny arabo io? Non. Tsy haiko ny fandaminan'ireo samby ireo ambony any. Io anie fitondrana an-dRajoelina moa zao fotoana izao, ambarako anao, président amin'izao fotoana izao président Andry Rajoelina, Andry Rajoelina e. Hitanao? Fa any ianao no tokony hametraka question zavatra zay fa zaho kosa aloha tsisy dia tanako. Zay valinteny andrasako fotsiny ka. Satria ino moa tonga an'izay hoe misy dia tanako, na président commission d'agriculture et développement zany azonao. Fa ny akay kosa tsy contre an'io aho. Tsy maha contre anakay io dia zao. Satria intérêt public io, intérêt vahoaka io, azonao? Fa iah zany tsy manao polémique amin'io sa tsy io zany tsy asehoko zavatra hoe aa qu'est-ce qu'il a mal io fa dia hoe ankasitrahako. Tsy hoe maha président commission anakay zany azonao fa misy intérêt vahoaka malagasy zavatra io. Na dia misy tombotombosoan'ny mpitondra sasasasany, ça c'est mon affaire. Fa iah kosa zany dia maro an'isa mahazo tombosoan'ny zavatra io dia ankatoaviko. Ohatran'ny resaka hoe musulman ianao teo dia araraoty kely aloha dia tadidiko an. Misy an'le tamin'ny andron'ny fitantananareo izany satria ianao akaikin'ny filoha, tao 2000 teo ny mosquée neritreretinareo hatsangana tamin'izany fotoana izany, efa ho ray isaky ny commune izany Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara ny Azoko tohizana? Aa tohiziko le fanontaniana mantsy raha sitrakao mba te hanontany hoe iza no mpamatsy vola tao anatin'izany zavatra izany an, inona no mba mety ho fantatrao amin'ny maha mpino silamo anao izany no mba tiako hanontaniana an'izay. Zao ataoko anao Gasikara, omeko anao point par point le zavatra. Zahay silamo, raha manan-katao omen'Andriamanitra fahe, omen'Andriamanitra vola zany, omen'Andriamanitra hoe harena, de zahay silamo ry nao, droit nay zany mba manao mosquée mba io zany sahala amin'ny hoe boite taxe-nay any an-danitra. Zay no mahatonga an'le olo mialona any akay. Hoe aiza moa itiavan'ny député ty vola ty, itiavany an'izao ty, anaovany an'io social ty. Tsara fantatrinao fa izaho zany raha omeny io sy raha vola niabaka volanako amin'ny neniko, fangatahako amin'olo, faviko any amin'ny fotony, de be, ka silamo zany fagnampy. Raha silamo manan-katao zany ka hoe bon misy olo sahira ka mila vary ka manan-katao Rakoto magname député de tsy député olo sahirana izy nao. Ka raha anontany hoe ino iza mpamatsy vola an'io zavatra io, io tsy voatery olo tokana. Fa raha fa silamo manan-katao manao mosquée izy zany an, mandeha misy ny silamo koa anie manahaka an'le firenena maro be e an, mba misy koa ny vola atao apetraka amina caisse sahala hoe caisse noire fanampiana fotsiny, zay manan-katao de magname apetraka amle caisse atao zao, atokana sosialy foana an, atokana sosialy hoe atokana ho an'io zay olo mila an'le zavatra zay, ka raha manontany an'izay ianao zany hoe mba aiza mpamatsy vola an'zany, io zany izy nao de zay le izy, ny olo manan-katao amin'ny silamo dia mizara, agnaty baiboly ange zany e, hoe fa manan-katao anao de mizarà. Za tsy hiteny aminao Kor'any fa agnaty baiboly testamenta voalohany sy ny Kor'any mitovy ihany io zany ny zavatra teneniny io. Fa tereny tokoa tenenin'ny baiboly anao hoe rehefa manam-bola anao manan-katao mba mizarà amin'olo sahirana anao. Raha ohatra ka anao tena hoe olo mivavaka tokoa anao zany magnaraka ny toritenin'ny pasitera na mopera io amin'ny fiangonanareo sy ambaratongany any, teneniny foana zany. Mba aoka ny tanana ankavia magname zavatra mba sy tanana ankavanana mba magname zany fiainana. Fa isika moa zany tsy magnaraka iny zavatra zay fa zay manambola dia efa omeny paosy daholo dia zanako zao zao zao. Tohizako kely le fanontaniana satria tapaka ao le izy teo a, mbola mitovy ve zany zay le vina zay ho amin'ity fitondrana ity a, hanenjika an'ity le hoe 2000 manerana ny nosy ity tompoko? Zay zany le fanontaniana. Aa zavatra tsara fantatro kosa aloha Monsieur Gascar a, Amin'ny maha mpino silamo anao zao le izy azinao a, ny fitondran'i Andriamatoa Andry Rajoelina aloha tsy afeniko anao fa mankasitraka ny mpino silamo izy, azonao? Tsy manosihosy ny finoana silamo izy. Ary nanome andro manokana ho an'ny. Aa, tamin'ny andro, tamin'ny andro mihitsy nazahoanay an'io andro tsy fiasana raha ohatra ka hidy. Fisaorana anazy zavatra izany. Ka programan'i Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao tsy fantako tompoko satria zaho tsy mahafantatry ny programan'asany. Raha tafiditra agnatin'ny programany zany, inona problème zany raha ohatra ka mangataka an'izany ny olona, olona avy any amin'ny tany manao zavatra zany. Tsara fantatrao anie Gasikara ange fa tsy fahotana ange ny manao moske zany e! Ny moske anie Gasikara tsy atao hoe hamonoana olona na henjehina olona fa ny moske zany dia ivavahana, ifonana, angatahana zany azonao dia itaritana amin'olona mba hahisa e! Sahala amin'ny fiangonana sasany io koa zany azonao. Fa za tsy manaboka ny sasany fa samy manana ny finoana le olo. Fa ny aminay amin'ny fiangonana silamo tompoko a, tsy misy an'izany ka hoe mamono olona anao na mangalana anao manao an'izao anao, tsisy an'izany. Fa dia vao maika za mandrisika hoe hitanao zay silamo, tsy mihina zavatra tsy voaletanay zany hoe tsy halaly, azonao? Satria rehefa mamono biby ianao zany azonao dia tsy maintsy manao bismillahi rahmani rahim Allahu akbar Allahu akbar, azonao? Satria angatahana amin'Andriamanitra zany satria zava-boary nataon'Andriamanitra io raha io zany azonao, tsy vonovono fahatany, azonao? An? Satria managna aina malaky anao koa na mbola zangara malaky anao koa. Na aiza na visika raiky aza tsy vonoinay. Tenenao zany aho. Na visika raiky tokana tsy sakinay vonoina. Tsy zava-boary io. Tranonao Gasikara mahavita visika raiky. An? Zay tsy hamonoana biby io. Ka raha miteny an'izay ianao zany ka hoe tsy fahotana raha ohatra ka misy programme anaovana mosquée eto Madagasikara. Maromaro. An? Ny ahy zao zao manamboatra zao Betroka ao. Anjarako no manao an'izay, na dia tsy navoalako aby izy aby fa mba nanao participation satria haiko fa ho fahasoavana ho anakay ilay izy rehefa amin'ny andro farany any. Fa ny olona manko tsy mahandry an'izany raha hoe ah tsy marina izany, iaho mino an'ny silamo finoako ireny izany hoe marina hoe raha iaho manao zavatra soa amin'ity toerana misy anakay ity, magnampy ny mpiara-belona amiko aho manao izao, ahazo tombontsoa ihany ny tenako. Eny ary, hiroso ao anatin'ny raharaham-pirenena amintsika mifampiresaka izao. Ny nanombohantsika anazy aloha voalohany, ianao fantatra hoa araka ny nambaranao teo fa tsy nivadika tamin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Nisy fotoana ihany koa ary ianao nisolo tena matetika ny Antenimierampirenena mivoaka izany tany ivelany araka ny nambaranao teo amin'ny maha parlemantera anao izany mpikambana ao anatin'ilay sehatra iraisam-pirenena. Ny fanontaniako dia izao, Tsy mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra ve izany solombambahoaka Nicolas izany tamin'ny faharesen'ny filoha Hery Rajaonarimampianina izay nitohananao tompoko tamin'ny fifidianana filoham-pirenena? Anga anga za zany heverina hanao miracle zany zaho raiky avao? Za anie tsy nanimba tsy nanimba image ny fitondrana tsy raha fantatrinao zany. Problème anie Gasikara zara fantatrinao de zao e, mahatonga ny mpitondra ambonimbony tsy tian'le vahoaka na tsy tian'le olombelona zany azonao. Ny comportement zay mpiara-dia aminazy. Azonao? Zay zany problème le mpitondra fandimbidimbady zay. Zay tokony ataon'olo lesona zay zavatra zay zany aloha le kitondra. Ka tsy za hanao miracle hoe eh mahatsara tompon'andraikitra aloha izy anao tsy fahalanian'i de i Rajaonarimampianina tamin'izay farany teo. Ha, nga za, za anie ragaka député e. Maro ange olo ministre taminazy tao, maro olo nomeny fahasoavana ka tsy nanao effort nagnampy anazy. Za anie tsy misy fidiram-bola ka hoe vola manokana ka hoe zao zao fa ny anakay koa zany de hoe ny anakay de hoe député aho miaro ny régime satria efa nekeko niaraka aminazy. Azonao? Nanao ahy zany mba omeny zavatra kely hoe ity rangah mba vola sosialy any de manao aho avy any amin'ny fotony. Fa raha tabetroka tao zany izy nao tsy mahatsiaro megnatra ny tenako raha zay teneninao. Fa raha ohatra ka hoe tena aho ka nga avoa nga olo takaikin'i Rajaonarimampianina. An? Maro zahay. Maro zahay fa samy manana responsabilité ny zany azonao fa za fotsiny dia mahatsiaro ho fier satria agnatiny efa nagnambara ny patron-ko tamin'ny fotoan'andro na hoe reto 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 hivadika aminao raha fa tonga ny fotoan'andro. Fa aleo asoro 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 satria agnatiny politique tsy nafaty Madagasikara. Rehefa ngosina fantatry ny zavatra pitsopitsony amin'ny agnatin'ny volagny ao hoe ah ino moa ty nahatonga an'ity fangaron-daoko ty zao sy zao sy zao. Azonao? Tsy maintsy tsy maintsy misy kirikiri koa zany agny aby magnatiny raha ty zao zao azonao de efa mihina mihina avao le olo azonao tsy mahatsapa izy hoe aa mba misy olo koa tokony hampinany ambadika ary izany ve omenao fahefana maro olo nataoko an'izany tao anie za ihany député de Madagascar nahasaky niteny fitondrana hoe asory PM Masoro Rantsana Olivier asory Paul Rabary ty asory zao ty asory Rakoto ty satria misy zavatra hitako ao fa ny président moa zany tsy nagnaraky ny teniko satria tsy voajerarany koa ny teniko zay ataoko hoe député anie zaho na de naman'izany da zay ny atao hoe politique natao eto a mety misy ny resaka amin'ny président na mouvement d'un président zao zao de mety magnaraky ny teny président tamin'ny fotoan'andro fa iny moa zavatra s'est passé iny zany fa za ndray izy nao tsy araiky avao tompoko no olo miera Rajaonarimampianina ka halapilany anazy na hoe io anie Gasikara tenin'Andriamanitra aby ny zavadrehetra e na de ino ataosika eto a Na ino ataontsika eto zany refa tsy tenin'Andriamanitra ny halany anao zany aza ianao dia tsy lany aloha anao. Na hiteny isika hoe aa fa Andriamanitra daholo mandatsy ny olo mahazo place eto ambonin'ity tany ity donia ity zany. Zavatra misy eo anivon'ny Antenimierandoholona amin'izao fotoana izao, mitaraina ny filohan'izany andrim-panjakana mpanao lalàna izany fa tena 4% mihitsy izany ny ataontsika hoe taux de régulation izay azon'izy ireo izany ka nahatonga an-dry zareo nanao fitoriana teny anivon'ny Conseil d'Etat farany teo ny faha 16 na faha 12 ny volana oktobra. Manao ahoana ny fahitanao amin'ny maha solombavambahoaka anao izay samy mpanao lalàna ianareo an'ity zavatra mahazo ny Antenimierandoholona ity Andriamatoa Solombavambahoaka Madagasikara? Apodiko aminao teniko taminao tato farany. Apodiko aminao teniko. Apodiko aminao ve ny teniko tato farany? Ah, izay hamalianao fa izay aloha ny fanontaniako dia izay hamalianao anazy ka. Sady namako dia izy hoy izaho tamin'izay. Tsy mety kosa hoa. Tsy hoe manamako an'ireo senatera ireo. Fa raha mbo misy andrim-panjakana io azonao an, mbola mijoro io, mbo tsy lany ny mandat-ny azonao, na dia hoe efa hisy hisolo azy zany après ny 11 décembre zay notenenindreo hoe misy fifidianana, tokony omena ihany zany an ny sora-bola tokony ho an-dry zareo, satria manjary, tegna tsy mahay lalàgna an, fa manjary fa sora-bola mipetraka atao zany tokony anjara nosy anay io azonao, sahala amin'ny hoe. Ino zany ny zavatra ivantanan'ny senatera ho avy eo raha ohatra ka hoe tsisy zéro ariary zay ny agnatin'ny sora-bola? Na hoe dia misy na misy ny fanisiana ny resaka vola any amin'ny mois de mai. Fa tsy mety ihany satria manimba io anie hoa politique Madagascar ty azonao a le structurel rehefa mihenjikenjika foana hoe ty taloha dia tsy metimety aminay ty dia kapahana ohatran'izany, zany tsy azo atao ny politique raha ohatra ka tena hanao politique. Zay no nataoko taminao indray mandeha anie. Hanao an'izany foana ve eto Madagasikara aty? Teo zao zao zahay tamin'ny Hery Rajaonarimampianina azy nao. Avy zao fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina ty a! Dia hagnenjiky ny olona hvm ihany ve izy? Dia mety hiala koa ity Andry Rajoelina ty sy mandrapahafaty tsy ho eo ihany a! Misy ho avy koa zany dia hanao an'izay foana ve? Dia hifandimby. Fantaro fa mety tsy ho avy amintsika ny valifaty aloha amin'izao, mety tsy ho avy amintsika fa mety misy virus ao amin'ny taranakitsika fara aman-dimbintsika zany azonao. Ohatrohatra moa zany exemple ameko anao, raha ohatra zany sahala amin'ry ry Mbola Rajaonah regny zany azonao, Fa be ngandriky ny, be ngandriky ny Andry Rajoelina filoha président amizao na hoe olo ambanimbany be Andry Rajoelina zany be be koa zany de refa manana fahefana koa zany de hamaly faty any anaky Rajoelina koa zany anaky Mbola Rajaonah, hanao amizay koa anaky ny MRC, hanao amizay koa ve anaky ny Rabery, ino moa ty Berry zao zalahy ty, hanao amizay foana ve isika eto Madagasikara? Mampisy saina ratsy anle zaza zany ny zavatra ataontsika mpanao politika zokizokiny amizao fotoana zao manana fahefana amizao fotoana zao. Mampisy virus io zavatra io. Tsy mahalasa lavitra zavatra sahala amizany. Fa rehefa anao manana fahefana zany, za ataoko, iaho hoa tsy magname signe ny président an. Za aloha tsy fantako, fa ny eritreritriko manokana hoe tsy président kosa aloha hagniraka an'io hoe tsy ataovy an'izao rakoto ataovy an'izao rabe fa le olo ambanimbany mila ranondranony ato azonao magnisy hira. Ka Manao ramatahora, ataovy zao, zao, zao. Fantaro fa ny président zany tsy asa loha mpigazagondro ny asa lohan'ny président zany fa asa loha hoe ino koa zarako ary Ambovombe aloha ery, ino koa zarako Amantsara ery, ino koa zarako ary Betroka ery, ino koa, ino koa, zay ny asa lohan'ny président, mijery zavatra hampandroso foana fa tsy hoe aa tsy metimety aminah aloha Limersa de gadrako, tsy metimety aminah Mbola Rajaonah de gadrako, tsy mety, tsy asa lohan'izany filoham-pirenena, tsy ahafantatrao zavatra zay, na PM aza tsy asa loha amin'izany an! Fa adiady resaka samby mpiara-miaraka tao dia mifampiresaka taitaim-bava aminao dia zao dia amizay fagnenjiketsiko. Fantaro fa misy apakiny io amin'ny farany zany zavatra tsy iriko zany mba ho avy amin'ny fara-mandimby-tsika na amin'ny fara-mandimby zay fagnenjikenjika io. Tsy mety zany. Tokony hanova fanaovana politika zany ny tsika amin'ity resaka valipaty ity ve sa Tsy mety, zaho azonao an, tsy mampandroso ny firenena zany azonao. Ny filoham-pirenena zany azonao an, ny tanjona an'izany dia hoe akory ny hampiadana ny vahoaka malagasy. Iza azoko anao zay? Ny asan'ny gouvernement hoe akory ny hampisy fandriampahalemana, akory ny hampisy ny zavatra tsy asa loha izy hoe akory ny olo ty gadraiko Rakoto sy mitovitovy hevitra aminahy to tsy mazava mididikily raha manao an'izany. Ka za zany manao ny soavy any amin'ny filoham-pirenena hoe nataoko teto indray mandeha zay hoe mba tokony izy hanao kabaro zany izy. Hoy ry vahoaka malagasy, hita tokoa zany fa efa iray tao sy tapany aho zay nitondra teto. Iaho tsy antoko ny oloko hoe na tena madio daholo ny olo miaraka amiko eto. Fa nisy koa nanao infraction nanao zavatra tsy nety teto Madagasikara teto. Ka zaho hanao famelan-keloka faobe aho. Zany sarotra ihany satria sarotra avao kanefa tsy maintsy zany no atao hita hoe hampisy stabilité politique. Zay zany tolo-kevitra ho an'ny filoha mba hisy fitoniana. Manomboka izao zany dia miteny aminareo aho, hanova zavatra isika eto. Anareo vahoaka zay vao manao infraction manomboka amizao daty zao daty zao, tsisy indrafo aminareo aho satria mampalahelo anahy zany satria gn'antony hanao an'izay foana ve isika etoa, refa miala eto koa zany zaho de ha président Rajoelina ange mety tsy trasinao eto Madagascar eto, azonao? Mety tsy trasinao eto izy raha ohatra ka misy zavatra ohatran'izay sanatria avy hoe tsy ho avy amizay gn'eritreritra ratsy zany fa gn'anakay zany hoe gny mba tiako ampitaina amle mpitondra zay manana fahefana hifandimby eo zany. Tsy tsara le vativaty politika anie tsy mety io e. Ino moa tombontsoa azo amizany? Ary eto anao koa asiako. Ary eto anao anie, sahala aminakay zany hoe manadino ben'ny tanàna Betroka anie ka le izy mierigna anah fa tsy magnisy hasiny mahay député anakay, iaho député de Madagascar anie, ho aleny baraka amy zavatra tsy mety aho, zavatra tsy marim-potony hagnosoram-potony anakay, maseky aho zany azonao an! Zay koa zavatra hafa zay. Fa ty valifaty politika, mais za d'accord fa Misy ny fandikan-dalàna ataon'ny hoe na fitondra matetitetika agnatin'le raha ao fa irariana ho azy zavatra zay hoe za sy FFF moa agnaran'le CFM moa agnaran'le fampihavanana za sy agnatin'io fa tokony hanao ezaka be ezaka lehibe zareo zany azonao handamina an'izay indrindrindra am'zao situation zao azonao satria. Ny filoham-pirenena ange ambarako aminao Madagascar raha ohatra ka izy zany hoe lany ohatran'io manana vision lavitra be izy. Za zany tsy manaraka ny sasany de hoe hamingafinga ny zavatra programme-ny aho zany tsy ataoko zany. Za aza mivavaka hoe ahoana ny havitany satria izy niteny tany Ambovombe-Androy tamin'ny faritra atsimotsimo tany hoe raha tsy vita ny RN 13 ty dia tsy hagnano politika intsony aho. Ny ataoko de mivavaka anazy satria ino zany nipako anazy na nideko anazy amizay raha soa ndraiky aminany le zavatra zany. Zay ataoko hoe rehefa vita i de miteteka makasitrika zany azy satria zay tadiavina anie mitazony mpitondra ao de mijery vahaolana foana ahafahana ny mpiara-belona aminao zany hoe ahafahana olo ambany fahefanao mba hihatra ndraiky gauche droite. Ka raha magnontany an'izay anao hoe tokony asio sasy ozy anao ny hoe valifaty politika isan-karazany, mampalahelo ange hoa le resaka am'izao fotoana zao a maharary hoe zalahy zany, maharary hoe anao managnanaky manambady aman-janaky de anao zany resaka ady lahy politika fagnenjika an'izay ao de akropoky ty misy atakiny zany na hoe na misy fanimbany sain'anakin'le olo zany, misy manimba sainy fianakaviany zany, manimba sainy fa tokony jerevana zavatra zay. Ka io zany tokony fanapahan-kevitry ny président zany tokony atao mafimafy hoe bon, tsika tsy maintsy manao zao fa tsy elaina. Raha miteny anao za Gasikara raha manao zay filoham-pirenena io izy milamina Madagasikara teninao zany fa zany a tsy voatery ho raha ny teniko fa anakay hevitriko zany. Raha miteny président hoe bon, mameneriko any raha manontolo ny tenako ha io miteny anao za. Voici exemple tao Afrique du Sud anie natao Mandela zany zavatra zany, ny olona zay nampikady anazy namono anazy 7 taona zany izinao nalainy niara-niasa taminazy. Fa asika Malagasy moa anisan'ny hoe anisan'ny olona manana fahendrena zay zao koa ny mpitondra asika zany izinao raha ohatra ka fizaravako sentiment ny mpitondra asika filoha am'izao fotoana zao anao izinao mba manana an'izay fangorana olo zay fa songofonao songofon'olo fa mampalahelo ihany zany raha hoe tokony jerevan'ny président zany zavatra io resaka valifaty politique io a tokony suisy io mba hampisy stabilité eto Madagasikara satria anao raha anao zany ange gn'olo am'izao fotoana zao de mipiripirina aby fa misy apakiny any raha fa tonga ny ilanao an'le olo zany. Exemple sahala am'izao fividianana sénateur zao zany de tokony président koa tokony teny amin'io a za amin'ireo miara manontolo a satria ny miara ange 80 % teto Madagasikara nanohana ny Andry Rajoely filoha am'izao fotoana zao hoe aneo tsy teretereko satria ny olo miresaka sénateur zao ne presque olo Andriamatoa Andry Rajoelina daholo ny 80 % ny olona. Zay evin'le fanontaniako mihitsy hoe ny mpomba ny fitondrana sy ny antoko manohana fitondrana no miratsaka satria ny HVM tsy anao, ny TIM tsy anao, manao ahoana ny fahitanao satria fomba fanaovana politika ny resantsika eto a anao ahoana ihany koa no mety ho lanjan'zany antenimierandoholona hitsangan'zany raha toka tsy hisy mpanohatra mihitsy ny mpikambana ao anatiny? Le zavatra Amin'ny mampanao politika anao mihitsy zany. Io ny eritreritry ny filoham-pirenena na eritreritry ny mpiara-miasa aminazy a tsy mieritreritry Nicolas Randrianasolo fa mety misy zavatra atokisany io fa am'za Ka hitondra inona ho an'le firenentsika mantsy zay le endrika na Zay ny satria aho zany olo faresiny tamin'ny fifidianana azonao raha za miteny zavatra aminao eto azonao sahala amin'ny hoe teniteny foana zany za devanao eto maro ny zavatra tokony sikarako am'zany ake rehefa anao baoly ve. Ka satria resy zany de tsy hiteny tsony zany. Raha anao baoly ianao zany a sisy adversaire de milaza matanjaky ve anao am'zany? Exemple ameko aminao zany politique tokony mba misy hery fanandrana aminao zany azonao zay vao manana poids. Sahala aminay zao azonao amin'ny niveau assemblée nationale zany fier zay satria indépendant politique azonao le manana liberté na de anaty groupe GPR zany zay. Ka raha fanao zany nakasitran'le olo mpatoko politique zay maro misy teto Madagasikara hoe nilasa indrosaka daholy ha miavy hoe fitondrako zay sy fitondra manana pouvoir ny olona anie sy misy ilainy olo hoentinao anie Gasikara de hoe baba ki problème azonao atao sara sosialin'olo io meo hany olo io meo masombolo olo io meo atao fandriampahalemana milamina tsy an'olo anao azonao avy amizay ny fifidianana tsy misy lany maro miaro resy avao anao azonao fa tany fa rehefa anao zany ko manao fifidianana ka teriterina hoe misy raha azonao a misy apakiny avao ny farany zavatra sahala amizay atao lesona foana anao ny fitondrana fandimbindimby ataoko abarako anao tamin'ny fotoanandro Ravalomanana ny exemple ameko anao ta deuxième mandat nizara motocross izy gauche à droite. Mariny zany. Avy 2009 nanaraka Ravalomanana nga sy nivadika anazy aby maire ndraiky azonao tamizao koa taminay aty izy moa ny maire. Nareo koa anisan'ny nanome moto ihany koa nareo. Zay moto nomenay moto ny maire era Madagasikara zara moto zahay azonao ha avy filasahany teto amity fotoana iny gn'olo gn'olo azonao moto nomeny Rajaonarimampianina ihany koa azonao ny meny nandeha nanohanana ny Andry Rajoely koa moto tena ohatry zay zavatra misy io satria misy zavatra tsy tiatian'le olo tao amin'ny fitondrana ndesinay tao azonao fa niaty avao zany le olo. Zany hoe miaty avao le olo zany an! Rehefa tonga amizay zany ilanao anle olo avy teo, ah! Ka zay zany tokony hahay kalesina, ny mpitondra zay fandimbindimby tokony hahay kalesina hoe inona no mety natao tamin'izao fotoana zao tamin'i dadabe Tsiranana, tamin'i dadabe Ratsiraka, tamin'i Andriamatoa Marc Ravalo, Zafy dadabe Ravalo, dadabe Zafy Albert, tamin'i dadabe Ravalomanana, tamin'i papa Rajaonarimampianina, inona aby zao? De maka lesona, ino koa lesona amin'ity amin'ny rahalahy ity Andry Rajoelina izay filoha amin'izao, ino ny lesona tokony atao? Tokony haka lesona amin'io zany izay olo manana fahefana. Fa tsy ianao zany ianao rehefa manana, zao tsara fantarinao Gasikara, raha anao manana fahefana zany, sahala amin'ny ray aman-dreny an-tragno anao zany azinao. Maro ny zavatra hay mi-se passer agnatin'ny tragnonao satria ny antsika moa ko miteny an'izay foana hoe tsy niteraka fanahy fa nitera-bata. Maro zany zavatra atrehanao, maro zavatra eleferinao zany ao. Zay ataon'ny Hebrala zay hoe miteny boky tay fito zay vao mahabe zaza. Azafady aminao sanatria am satria teny gasy moa zany fa famohana aminay ilay zavatra zany. Maro zavatra hita zany azinao. Ka io zany mila fitandremana rehefa anao mitondra. Tsy avy de hoe aa. Rehefa mpitondra anao zany de miteny hoe tomagny zany ny gasikara hoe mosare. Ha fa ta mbo tsisy haiko fa de asa vetivety zanako. De mieza fa misy aminao mena zany izy. Ka anao niteraka an'igny zany tokony hiasa loha anao zany amin'olo anakinao an-tragnonao. Ohatran'izao koa zany mpitondra. Anao mpitondra tokony hiasa loha amin'olo entinao. An! Tokony ho hainao fa tsy hoe zany ka hoe tsy hiasa loha amin'olo entinao zany anao tsy mpitondra anao dikan'izany. Ka tokony amizay zany azinao hoe raha anao mpitondra zany azinao tokony tsy maka responsabilité. Fa tokony hiatrika ny responsabilité-nao zany anao azinao amin'ny zavatra rehetra zany. Fa matetika ny mpanao politika moa zany efa manana fahefana izy nao tsy mijery an'izay lafiny izay zany izy hoe inona ange problème-tsika any amin'ny fotony any, inona problème-n'olo any Andriry any, problème-n'olo Betroka any, problème-n'olo Port Bergé any, problème. Zay mahatonga anakay nangataka hoe tsy voatery olo manam-pahaiza avy an-dafy any no atao minisitra. Satria tsy hay ny problème-n'olo ambanivohitra any zany minisitra zay hoe oh ino moa ty, ino moa, diaspora moa nanaovan-dreo anazy iny? Hoe zao! Fantaro fa. Tsy hahay ny zavatra problème-ny par district ny olo zay otran'izany. Ka manahirana sarotra zany izy nao na magname anazy tegna hoe non zao misy mihitsy raha zao misy mihitsy zao zao zao. Ny olona tokony hanana fahefana tompoko dia tokony olo niaigna teto Madagascar, tena olo niaigna tamin'ny fotony tagny mahalala fandriam-bahoaka amignagny, zay vao hitanao zany fa hoe misy fototra ny mpitondra ray. Azonao? Satria io zany mahay ny zavatra réalité any amin'ny fotony. Zay mahatonga anakay hoe aza mi-negliger ny député de Madagascar zany an, zay olo manana fahefana ambonimbony ao. Fa io zany tena olo any amin'ny fotony. Zay zany anakay hoe message-ko amin'izay olo manana fahefana ambonimbony satria député zany ange tian'le place, sahala anakay zao tiako place-ko. Inona ataoko zany na dia tsy manao asan'ny executif zany aho, mitady moyen zany aho, haiko ataovako balahazo, omeko an'olo ary, omeko vary, omeko, zay ny asa lohako mahafotsy vola anakay hitanao. Fa tsy asa loha anakay ity hoe ka an, ino koa hanina anako androany androany, mba fa ampy anah fa kelikely omeny assemblée anakay amignao, volam-bahoaka io, magnampy ako. Fa nefa kosa tsy ho concentrevako amin'anako avao le zavatra zay fa mba jerevako ny mpiara-belona agnamiko. Eny ary, ao anatina fivoriana ara-potoana nareo izay miompana bebe kokoa amin'ny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona 2021, raha sitrakao amin'ny maha solombavambahoaka anao, fantatrao tsara ny voina nahazo antsika tamin'ireny valan'aretina ireny, inona re no sehatra izay tena tokony ho atao laharam-pahamehana ao anatin'ity tetibolam-panjakana izay ho volavolain'ny mpanatanteraka ho aroso eny aminareo mpandany ny lalàna ity tompoko? Raha ny fahitanao azy. Izao ataoko anao Gasikara a! Iaho moa kina hevitra aminao toa na marina tsara ny hevitriko aminao eto azinao, tsy voatery zany ho marina amin'ny olona manana fahefana satria zaho tsy agnatin'ny mpahandro fa hain'ny mpitondra ange. Saingy ao anatin'le mpifidy sy le mpanapaka nareo mantsy. Diaso aloha. Hain'ny mpitondra zany e! Hain'ny mpitondra. Raha ohatra ka amintsika miresaka hoe valan'arety farany teo zany azinao resaka covid 19 teo anie azinao maro ny zavatra nipotikipotiky tamin'izay azinao na fidiram-bolon'olo tsirairay anie simba na ireo mpanambola izay nampiasa olona ange nampia nandroaka mpiasa e azinao an maro fa apetraka ny fahendren'le mpitondra zany azinao manakay zany dia zavatra ataoko amin'io fotsiny resaka loi de finance io an io tsy asiana kesy kely aloha satria asika zao mbola avoaka tamin'ny resaka hoe fahamehana ny raharaham-pahasalamana. Ka inona mba tolo-kevitrao zany hoe inona no tokony mba ho jerena sy laharam-pahamehana zao? Ah sosialy ange e, za hain'ny mpitondra ange zany moa, zany ve tokony hanontaniana anakay eto? Tsy hain'ny mpitondra zany azonao? Io fa sosialy maharitra. De hoe jerevana koa ny masomboly an'ireo izay olona, satria aminay agny moa, aminay fotsiny fantako aloha ny hitako a, fa na be mpamboly ny tenako fa aminay ny fantako hoe main-tany aminay agny azonao. Na ny resaka hoe mba vary no tokony atao doria zao tsy maintsy nohanina satria tsisy ny sakafo. Hum! Atao doria. Fanjakana zany de zay tokony laharam-pahamehana hoe bon, tokony concentré am'zay resaka hoe fambolena, satria 85% vahoaka malagasy anie mpamboly, miaraka amy fambolena sy fiompiana. Ka raha anao miteny akany zavatra zay, tolo-kevitra na itolo-kevitra sy fahanakay soso-kevitra kely zany hitako aminao hoe mpitondra, de zay atao laharam-pahamehana. Kanefa kosa tokony hamafisina fandriampahalemana, satria mbola mareforefo zany io fandriampahalemana io. Raha sy voafehy io azonao de manahirana zany na hamokatra aza, sy concentré amy famokarana, na hoe nareo mpandraharaha io aza, raha sisy fandriampahalemana azonao dia mety sy afaka hivalapatra amy resaka fandraharahany le olona azonao, satria fandriampahalemana tsy misy, matahotra ihany izy. Lafa anao zany hiasaka hoe mitebiteby saina foana azonao, sy zavavanina zany misy Gasikara. Ka raha mitany anakay anao resaka tolo-kevitra mikasika an'io zany, hainy mpitondra zany. Rehefa anao mpitondra zany, tsy maintsy asa alohan'ny mpitondra zany azonao, fa tsy hoe sisy mpitondra zany ka hiasa aloha. Sahala aminakay aloha zao, araka teneninao teo, za sy mpitotaly olo micontre anahy magnenjika anakay, za sy manaraky tenenin'ny président Rivo Rakotovao zay hoe tsy mijery rétroviseur iaho, fa anakay de miroso avao hoe la direction de mon bras peut atteindre vie. Tanjoko de hoe akory ny hampisy fandriampahalemana mibetroka haharitra, akory mba hahafahako hagnampy ny mpiara-belona amiko, akory mba hinoan'ny mpitondra anakay hoe zavatra hetahetan'ny mponina any Betroka am'le olona reto. Zay gn'asa lohako zay, de manao an'izay zany zao. Za tsy mpanohitra andreo, fa zaho koa mahay mankasitraka zany misy zavatra vitany zareo. Zay politique. Eny ary, mamarana ny fandaharantsika, Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara Zanadrano, omeko ampam-potoana kely ianao hiresahana raha toa ka nisy zavatra nomaninao hampitaina kanefa tsy napetrako tamin'ny fanontaniako atao anatin'ny fandaharantsika, na mety ho hafatra vaventy ihany koa maha solombavambahoaka anao, tompoko. Ny ahy monko zany, za zany gn'anakay ny politikiko zany de zao: voalohany, ny anakay zany politique tiako atao am'izao fotoana zao zany, za hoa zany faniriako aminahy manokana zany, faniriako de tokony hanana fahasahiana zany filoham-pirenena hoe aoka ny lasa momba ny lasa fa hijery asika ny manaraka. Za miteny anao Gasikara, fa teniko zany tsy teneniko fahatany fotsiny, fa misy zavatra miova ty Madagasikara ty. Problème monko azonao, rehefa olo manana fahefana zany azonao, maro le olo sahala amy Rozy io monko zany, olo manam-pahefana sahala amy maro olo mipetapetaky io sahala amy tantely e, latro e, moky e azonao, de miteneny zao sao de zany de farany zany ny olo manana fahefana iny malazo de mananao raha foana zany. Ka politiky mandalo politique io, dada, fa maha olo anao sara anao zany miala amy fahefana sisy raorao. Voici exemple, sahala aminay zao, ny afaka miteny aminao fa Hery Européen ange, na de misy ny nanao fandikan-dalàna, sy hoe hanao zay koa olo de hanao fahatany fotsiny anao, tsy mety amy tany sy firenena ty zany manao famontana an'io olo marobe. Fa ay zany mahasary miteny anao fa nanao anie ny filoha Hery Européen, nanao fotodrafitrasa maro, nanao zavatra maro na no aiza mba nanao zany azinao regny de tsy iny zany tsy manana e. Mety misy ny nanaovany zavatra tsy nety, fa iny ça, c'est mon affaire, c'est affaire. Fa ny zavatra hitako zany de hoe niala izy de mihenoheno zandafy agny mipetraka izy, tsisy zany hoe alahelo loatra am'le Malagasy, de malahelo anazy loatra hoe zany. Ka zay zany mba ataoko lesona koa ao am'le olo namana zay mitondra am'izao fotoana zao hoe mba tsara asika mifamela heloky, satria izy ataoko atao zay hoe mandalo le fitondrana. Tsisy koa sika ty, tsisy olo maty asika ty ka hoe maty de anjary volamena na hoe de hanao an'izao, tsisy an'izany, fa mbola ho an'ny tany io any zany naiza naiza zany. Ka nakay de le fifandeferana foana zany zavatra tadiaviko am'ty firenena ty. Le fandeferananao zany azonao na Baiboly miteny an'izany, ny fandeferanao amin'ny zavatra ataonao sy mety de farany sy tatinao zany azonao, ka leferinao, azonao ny fanjakan'ny lanitra, hoy izy. Ny Baiboly miteny zany, fa tsy za miteny sy mamorona zao, fa miteny olo pasitera raha marina sy marina teniko zany. Ka ny ahy zany de zay hoe ampody kely le teniko hoe ny politique io zany azonao zavatra mora sady zavatra sarotra, fa raha morainao de mora, satria raha fanao mora, fa manam-pahefana anao tsy tokony tratratratreva fa tsy na tokony hanao an'izao na hoe tsy mety zany, hamofoky an'ity, hamofoky an'ity, tsy mety zany. Fa raha manam-pahefana de hoe bon, bonjour président, bonjour député, zany zavatra tsara. Fa anao zany mpitondra ka ataotaon'oloko mefiafy n'oloko hoe satria tsy mety zany. Fa tsara anao zany raha manana fahefana de tsy misy olo ino manko fomba politique io, satria raha olo resy amy politique izy nao tsy maintsy imenimeny avao izy nao, ke tsy miditra amin'igny, satria gn'antony regny le sahala amin'ny hoe fitiavan'olo tegna zany zavatra zany, fitiavan-tegnan'olo manao an'izany. Zonao le miteny fa avelao zaho zany gn'anakay de zay hoe avelako le olo manao mandresy zao Andry Rajoelina filoham-pirenena am'izao fotoana zao, de aho tsy misy kera aloha miteny aho. Rehefa tonga ny 2 tao sy tapany, 3 taona, de mampasiahy raha mbo tsy vita zavatra teneny tambetroka tao: "Ah président, mbo tsy vitanao ny goudron tapitanana Betroka, mbo aiza hélicoptère apetraka Mahabo, aiza école mandeha isaky ny raha?" Fa tsy eto Botroka avao asianao hopitaly manara-penitra, tsy eto Botroka avao asianao hopitaly manara-penitra, mba asio koa ary, asio koa aty. Zay angamba zay heviko. Tsy mi-contre zany fa miteny zavatra teneniny ihany zany mba hahasevina anazy. Satria matetika manko isika eto Madagasikara, Gasikara, raha anao miteny zavatra marina azinao dia miteny le olona hoe contre koa ty, mpanohitra koa ty olo ty. Fa io zany tokony risihan'ny mpanao politika zany hoe tsy misaotra an'Andriamanitra anao raha mba misy mpanisy na misy mpiteny hoe tsy mety zao na mety zao. Fa matetika isika eto a, raha efa mba miteny le olo hoe zao ataonao de efa tezitra koa. Za nga mivaky loha amzany hoe ah manao zao ny ministre zao, mamotipotika zao, tsy mivaky loha an'io aho. Mbola misy valiny avao ny farany zay manao ratsy manjary amiko Madagasikara aty de misy farany zava-drehetra anie Gasikara. Ah ah tsy efa bela anao. Sao dia heverinao ka hoe androany aho mety mihina-mofo isan'andro, dibera, fa tsy hainao ny zavatra satria ny tombontsoan'olo maro an'isa ho haninao samirery ihany izany, sahala amin'ny fihinana menaka litatra raika, azonao tsy hamparary ve izany? Mba zarao amin'ny kapisily avao sasany koa mba hihina menaka, samy mihina menaka na kapisily raiky, izany no tokony ho tsara, tsy nomezan'Andriamanitra singa anao izany azonao. Fa rehefa anao izany tia tegna loatra koa dia miverina amin'ny fotaka avao anao. Izay no mahatonga olo ngetriky manam-bola eo izany voana rehetra, ah be mihina e, diabeta e, zao e. Hao. Satria anao tsy mahalala mizara ka. Alain'Andriamanitra amin'igny zany ny raha ka ny akay dia hoe soso-kevitra ihany hoe politique ty e, tokony ovana amizay fanaovana politique. Ovana zany satria hitanao moa exemple asika magnoatra ny andafy any foana, andafy anie tsy de misy maro, misy le akengentsikentsiky madinidinika satria fa mila zavatra constater-na tsara le izy hoe misy fanodinkodinam-bola matanjaka be na zao sy zao zany, igny zany tsy asian'ny vazaha sentiment igny zany. Fa rehefa manao zavatra eto Madagasikara matetika manko azonao rehefa tamin'ny mpitondra teo taloha Rakoto tsy metimety aminahy dia kitsapiko fa mbo tokony atao ao foana zany ny zavatra tokony atao satria manjary manimba ny fiantraikany amin'ny fianakavian'olona tokana na hoe fianakavian'olona maro vitsy an'isa zany ny zavatra sahala amin'izany ka io zany dia tiako hoe mitodika amintsika manam-pahefana aloha hoe mba tokony jerevantsika zavatra izay satria politique ty ao mandalo foana tsisy olo mandrakizay zany dia hoe eto amin'ity resaka politique ty natanjaka anie zany tamin'ny fotoan'andro Ratsiraka zany natanjaka zany Ravalomanana zany natanjaka zany Zay zany hitako tena natanjaka e, fa aiza moa jereo zay, aiza ny hiafaran'ny jereo zay. Ka zay aloha tsy natanjaka eo anao zay tsy nahavita deuxième mandat. Eny ary. Tapitra ny fotoanantsika, mankasitraka anao Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara nanaiky nasaina izao fandaharana L'invité du jour izao tompoko, dia maniry mbola hiverenanao amin'ny manaraka indray. Eny tompoko, misaotra Ety betsaka. am-pamaranana dia misy an'ilay fanontaniana eny sa tsia, na eny na tsia izany ny valin-teninao Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara amintsika mifampiresaka izao. Mbola mifandray ve na mifampiantso na mandray baiko avy amin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina ny solombavambahoaka Randrianasolo Nicolas? Eny sa tsia? Hay zay ny problème-ko aminao Monsieur Gascar, eny na tsia, mba asiako teny kely aloha le zavatra. Voalohany azonao an, Ndao ary. zaho mifampiresaka amin'i Hery Rajaonarimampianina za matetika amin'ny téléphone, azonao? Fa tsy mbola nanome instruction anakay zany izy hoe hanao teny hanaovana tsy mety à Madagascar aty, azonao? Fa dia hoe misy magntany magntany hoe inona vaovao izao, inona tokony ataontsika, ahoana izao président aa, dia ataovy ny asa, ataovy, ohatran'izay. Fa président Hery tsy niteny hoe aa poteho Madagascar na ataovy izao na contraire, tsy nanao an'izany izy. Raha amiko an, ka raha niteny an'izay ianao izany, za aloha dia efa mbola mifanerasera aminazy aho hatramin'izao. Mankasitraka indrindra tompoko. Isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano niara-niari-tory taminay tamin'ity alina ity ary maniry sy mirary alina mahafinaritra ho antsika rehetra fa amin'ny 10 ora izao. Andriamanitra hitaha antsika rehetra amin'ity alina ity ary misaraka amin'ny Real TV Madagasikara. Mandra-pitafa ry tompoko. Real News natolotr'i FTC Aluminium. FTC, le monde en aluminium. Teo ihany koa i Cahier Premier Plus. Ity anatra tsy hay isaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao.